Dia faly miarabatsika rehetra izay manaraka ny fotoanantsika isan-kerinandro anatanterahana resadresaka atao anatin'ny tsy malemy sampona. Iresaka mahakasika ny kolikoly isika androany fa milohan'izay dia tsy atro ny tsy resaka ny Saint Valentin izay nitanterahana androany. Tena anisan'ny zavatra nahafinaritra mihitsy ny zavatra nataon-dramatoa vadiko ahy tamin'ny ity. Inona hoy izy ianareo ny zavatra nataony? Fô ny fo teo am-pandriana dia tonga dia nitsôtatsôta ibe. Tena anisan'ny zavatra mahafinaritra izany, tsôtatsôta izay nafilotra tokoa. Ary mirary koa raha mirary ho an'ireo mpifankatia mba hanatanteraka izany. Izaho moa somary fohifohy ihany dia tsy maintsy nitsambikimbikina kely nanakatra ny alavan-dramatoa. Kanefa nahatsara azy dia efa zatra mihevitrevitra ny tena dia tsy tena mpaninina ny nanakatra izany avon-dramatoa izany. Fa na izana tsy izany dia anisan'ny zavatra nahasorena ny zavatra nataon'ilay mpanampiatra aminay. Tokony ampahafantarina any isam-batan'olona na ny olom-pirenena ny Saint Valentin. Anisan'ny lesoka izany satria dia tsy ampy ny fampahafantarana tamin'ny alalan'ny ainao aman-jery. Any ka ilay mpanampiatra aminay vao mivoaka ny dosy dia tonga dia nitsambikina be kelakely sady niteny tamiko hoe tratra ny Saint Valentin ianao mesera sôtisôty. Tena tezitra fa soa ihany fa mora nalamina ny sain-dramatoa dia tsy nampaninina sady madio sainana ihany koa ramatoa dia tsy dia olana firy. Fa na izany anaty izany tokony ampitsika ireo manodidina antsika ampahafantatra ny atao hoe Saint Valentin fa manahirana nataony herikala janinina rehefa miseho ny zavatra tahaka an'ireny. Fa manaraka izany dia asa nafantaritsika fa nametraka fitoriana any amin'ny tribonaly any Frantsa Ingia Hushine Arfa. Misa valo ny olona voatonotonona ao anatin'izany fitoriana nataony izany. Ny zavatra nahatsara azy dia tsy tao anatin'ilay voatonotonona ny tenako. Ireo be resaka na ireo belawika mitifitifitra ny Hushine Arfa efa any an-dafy any no tena nitononony tao anatin'izany. Asagaga raha voatonona ao anatin'ireo misa valo ireo ny olona manodidina izay tompony andraikitra lehibe tamin'iny raharaha iny. Za tsy voatonona satria nahoana? Satria dia nangina raha resaka Hushine Arfa. Indray mandeha monja no mba niteny azy noho izany dia tsy nampaninina azy angah iny ka tsy nitononony mihitsy tao anatin'ireo olona miisa valo ireo. Ireo tompony andraikitra ka manodidina no voatonona. Izany tokoa ilay hoe izay mangina no volamena. Raisiko ho volamena sarobidy ho ahy ny tsy nahavoatonotononay tao aminatiny ireo olona valo notononony Hushine Arfa. Efa zavatra sarobidy izany. Izay mangina tokoa volamena tena soa fianatra ka raha vao raharaha mampisolitika ohatr'izao dia aleo mangina, aleo tsy miteny satria dia zay tokoa. Ary tsara fakatahako izay teny izay izany moa ny teny malaza. Izany moa ny fahendrena malagasy malaza amin'izao fotoana izao hoe izay mangina volamena. Dia aleoko mangina, aleoko tsy mitendry. Fa iresaka mahakasika ny kolikoly amin'izay isika amin'izao fotoana izao. Ny resaka kolikoly tokoa izay iresahantsika androany. Anisan'ny firenena manatanteraka izany kolikoly izany isika eto Madagasikara. Ary anisan'ny firenena izay tena betsaka manatanteraka izany kolikoly izany. Raha fiarakodia manara-dalàna na fiarakodia tsy misy simba na raha mandeha araka ny tokony ho izy ve ny fiarakodia anao dia tsy maintsy anao kolikoly ianao vao ho afaka eny amin'ny mpitandro ny filaminana. Ny dikan'izany dia izao,
Rato ka misy olana ny fiarakodianao dia manova kolokoly dia omena lalana ny fiarakodia izay hoentinao. Izany no zavatra ny ainantsika tao anatin'ny fotoana maro ary mbola ainantsika amin'izao fotoana izao. Ho anay ety ambony seza dia milaza aminareo izahay fa tanana mangidihidy ny tananay ka raha misy vola izay tonga manoloana anay dia sarotra be kosa aloha ny ilaza aminareo hoe tsy ho raisinay izany vola izany. Fa eto izahay dia milaza aminareo fa ny anay tonga dia raisinay ny vola ary tonga dia hiatsenanay any amin'ireo tsena lehibe manerana an'izao tontolo izao, tetezinay izao tontolo izao, manao vakansa na maka rivotra kely mitsapitena any amina firenena lehibe izahay na ny gripa kely izay mahazo anay dia andehananay any amin'ireny firenena matanjaka ireny. Aza mieritreritra ianareo hoe ny vola raisinay amin'ny karamanay no anatanterahanay izany fa dia ny vola izay azonay amin'ireny kolokolo ireny. Firenena 15% amin'ny manao kolokolo isika eto Madagasikara na ny tena miaina ao anatin'ny kolokoly. Za milaza aminareo fa raha mbola izay ny atao amin'ity seza ity dia amin'ny taona 30 izahay nametrahantsika vina dia milaza aminareo izahay fa ho firenena 15% amin'ny miatrika kolokolo isika. Tsy mampaninona milaza izany satria dia izany malaza amin'izao fotoana izao ka tsy maintsy resahana eto amin'ny resaka izay fanaovantsika. Iza tokoa raha izany no tena tompona andraikitra hampiaina ny kolokoly? Tsy andrasana n'izaniza izany fa ianao izay mijery ahy io dia mampirisika antsika tsirairay avy andeha isika hiaraentana hiady ao anatin'izany kolokoly izany. Fa maranantsika ny resadresaka izay fanaovantsika amin'ny tian'io ity dia ny fahadisoana tamin'n'ilay vidina pneu izay novidiana. Zavatra mahagaga satria dia 2 milliards tokoa no nolazaina fa vidin'ireo kodiarana izay ny ampiasaina. Za miteny aminareo fa zany expert comptable miteny aminareo ao anatin'ny tompona andraikitra izay miara-miasa amiko tandremo ny fahadisoana tahaka an'ireny satria dia mihoatra 0.3 ny 0 izahay nosoratana ho vidin'ilay kodiarana izahay ampiasaintsika. Tena mamo afady araka izahay teny hoe mamo afady izahay ka nahaezaka anadivo isika any anatin'ny Facebook na ezaka anadio isika amin'ireo tele maro izay nosokafantsika sy radio maro izay nosokafantsika dia sarotra ny anadio ny olom-pirenena izay efa nafantatra fa 2 milliards no nosoratana tao anatin'ny taratasy. Ny vola tena marina tsy fantatra nanakaiza nanakaiza. Mbola resaka kolokolo izany raha tena adiadiana kanefa dia izany laza tatao anatin'ity valandresaka ity fa zay mangina volamena ka dia aleoko mangina raha vao resaka mampisolitika tahaka an'izany. Aza matahotra ianareo fa tsy tifitra anareo ihany koa aho atao anatin'ny fotoana izay resantsika fa mifarana eto ny resadresaka izay fanaovana ka dia mametraka ny veloma sy mandrapitafa ho amin'ny fotoana manaraka indray atao anatin'ny resadresakatsika tsy mahaleo sampona dia mametraka ny veloma mandrapitafa.